Materni genia raba tu clasi tu kvad și mana sa noi încu anarga ni fandarna sa arbid ni fa salamana acham ni faranci. Wania joania de mbula lua ev cha man did na izau andro mangatse ki anata ni ririn na izau achan si nu ni saftina wetnam nau. Wetnam tike wanti andro anti reu antunci. Ma tunga nu e famerena na indrei ni fanovana titi potea na ni furazaza muizanji misi ni changa msion rendrei arakarak ni zava misi arakarak ni toe bata nila izaza ian kun ma tunga ue e fa vit zai famurana na ni titi potea izai ne fa voterts mai zi aferna indrei ina da ulu reu antu ni reua ina ian kun met fecha kia ni zai famerena na ni famurana ni izaza la izai na de e fa vit az uvalini psa badonat ni fandara tiki amitia andro an'ity ireo antony ireo sy ny fitandremana ihany koa mialohana izay anaovana ny forazaza na ny didipoatra izay ary andrairy ny fandaharantsika hatramin'ny farany. Amin'ny vanim-potoana mangatsika toy izao no mahazatra hatramin'izay anatanterahana ny famoranana ny didipoatra indray mandeha amin'ny fiainan'ny zazalahy ihany no tokony anatanterahana izany. Mety ho averina nefa izany ho an'ny ankizy sasany no ny antony maro samihafa. Raha ohatra ka diso foy loatra dia filahin'ny zaza. Io tsy miankina amin'ny taona an'io a. Misy voateraka dia efa mitranga tsara ny lehibe tsara ilay izy. Fa misy tena foy mihitsy ilay izy indrindra fa la zazakely somary matavitavy ireny koa. Dia tena difitra mihitsy olotra kely fotsiny mitrangy ao. Raha voareny zany no atao didipoatra de vo vita didipoatra tonga izy de miverina lasa misitrika be any mihitsy a le loha ny filainy iny de rehefa maina fery de vo idiany iny. Reny zany tsy maintsy misy fitsaboana manokana atao amin'ny zaza io mba hampalavalava ny filainy io mba tonga sy ho azy atao didipoatra. Io fitsaboana io zany mety indray mandeha mety miverina indro ny telo mandra-pipotra n'le filahin'ny zaza ho lavalava ho azy atao asoavana. Raha toka kely loatra ihany koa ny hoditra ny hoe sorona mety hitarika amin'ny famerenana ny famorana izany. Faharoa ny averina fandro indray ny didipoatra raha ohatra ka kely loatra le hoditra ny sorona. Io moa zany matetika ny raha hoe tsy dokotera manao azy fa olona tsotra mbola tsy zatra manao lisy dia tsy fantany hoe eto ny tsy mbola hitany zany le alavana hoditra tokony hoe sorona dia miverina voasarona indray amin'izay fotoan'izay le asoavana na le hoditra mihitsy ny tsy voala na io hoditra koa misimisy anatiny izy io na le ao anatiny tsy voala tsara dia miverina voasarona foana le izy amin'izay fotoan'izay. Antony hafa ankoatra izay ny fisian'ny mikraoba amin'ilay fery no ny loto mety hanonitra ihany koa ny fery ary mitarika ny fatsetsena ny fantsona fivoahan'ny fivalanan-drano. Indraindray koa io fery io manonitra vitany asoavan-jaza tsy voajy amin'ny fahadiovana mety milalao rano maloto ny zaza milalao vovoka izy tsy voadio fery. Indraindray koa mety adiny ny fanafody tokony ahositra na tokony hohanina dia lasa misy takopery be mihitsy io didipoatra io nandray raha mivoto mivoan'ny filahiny iny lasa manonitra be mahazo an'ny fery ray amanontolo iny nandray ry tonga any amin'ny fiainy dia tsetsiny takopery io lavaka voampipi io dia tsy maintsy miverina mankany takopery izy. Verenana indray zany tsy hoe verenana atao didipoatra akory a fa atao zany zay analana an'ireny takopery ireny. Misy koa ny fanafody ahositra fery sy hohanin'ny zaza erovana ny fery tsy hanonitra. Manomboka eo amin'ny heritaona sy tapany hatramin'ny telo taona eo no tsara natanterahana ny famorana saingy miankina amin'ny fetitra samihafa toy ny ara-pahasalamana sy ny abean'ny filahin'ilay zaza izany. Zay hevina moa fa ny taonany zaza atao didipoatra dia mety daholo ny taona.
Fa tsara fotsiny izany eo amin'ny heritaona sy tapany ka hatramin'ny telo taona eo eo. Ny taona mety satria izy eo matehanika tena tsara. Tsara fotsiny koa hoe mialoha be ny ianarany. Atao asoavana amin'izay mba afaka izany dia taotahotra amin'ny dipoitra iny vombo mankany ampianarana izy heritaona mialoha izay mihitsy ohatra. Mety ihany koa ny tsy famelana ny zaza atory araka ny tokony ho izy mialohan'ny andro hanatanterahana ny famoranana. Tokony hatanjaka sy salama tsara ilay zaza mialohan'ny hanatanterahana ny famoranana. Tsy voatery ho amin'ny vanim-potoana ririnina intsony ihany koa no hanaovana ny didipoitra. Taloha matetika vao maraina be didipoitra satria amin'izay dia hoe tsy dia mandeha ratsy dia marary ny zaza ny fiveran'ny taloha azy fa zao tsy voatery izany. Misy koa ilay fomba fanao hoe manakalina dia manao fety be dia tsy mizaza tsy ampatoriana mihitsy tsy tena diso be izay. Aleo izy atory tsara, matanjaka tsara. Aleo hisakafo tsara maraina ny andro amin'izay voro tsara ny heriny mandritry ny fotoana anaovana soavana azy. Kolontsaina ihany no hanaovana ny famoranana ilaina amin'ny ara-pahasalamana ihany koa. Tamin'ny taloha dia matahotra mihitsy ny malagasy amora zaza amin'ny andro navelomana. Ohatra teraka latsinaina izy dia tsy mety atao latsinaina, teraka larobia izy dia tsy mety atao larobia. Fa izao tsisy an'izany tony mety foana io, tsy misy an'izany mijery andro izany satria efa misy mifandrosoany fitsaboana ka tsy mipetraka intsony izay fatahorana be dia be isan-karazana amin'izay. Ny antony asoavana moa izany a ny tombontsoa amin'ilay izy dia rehefa miala ny hoditra manarina ny lohan'ny filahiana iny dia lasa mitranga maina foana izay lohan'ny filahiana izay. Izany hoe ny olona tsy mifora izany a misarona mandrakariva ho iny dia mazava ho azy fa isaky mivalandrano dia misy amikamina bibi tafajanonao rehefa nofraisana amin'ilay olon-dehibe dia misy amikamina tsena tafajanonao dia ireny amikamina tafajanona ireny sy misy loto tafajanona koa voasarina ao. Raha vao tsy voadio matetika izany dia lasa miteraka fofona, izany hoe tsy maintsy midio matetika kokoa izany ny olona tsy mifora. Izany koa tsy midika hoe afaka tsy misasa izany ny mifora, tsy izay fa hoe raha vao taratara izany ny fanadiovana le voasarona iny dia miteraka fofona iny ary mora mandray mikroba kokoa ny olona tsy mifora mihoatra ny olona mifora na izany mikroba tsotra izany. Tsy atao fahatany ny didipoitra, mila atao fizahampahasalamana ilay zaza mialohan'ny fotoana hiatrehana izany. Mety hanana aretina iny hiteraka fahasarotana amin'ny fasitranan'ny fery ohatra ilay zaza, anisan'izany ny hemofilia na ny tsy fivainganan'ny ra amin'ny fomba voajanahary. Misy koa indraindray ilay hoe hemofila. Ny zaza hemofila, inona moa ny hemofila? Amin'ilay kapobe izany ny tsika olombelona rehefa maratra voaka io raha io dia rehefa azon-divotra io dia mandro azy dia mijanona ho azy ny ra. Ohatr'izay koa ny ranobiby tsika raha mamona koa dia angonina vilia ny ranakoa dia mivaingana. Fa ny zaza hemofila tsy misy an'izay fivainganana voajanahary izay ny rano fa mikoriana ohatra ny rano fotsiny izao izany rehefa mandeha lahy ka tsy mijanona voajanahary izany io raha io ratsy misy fanafody atao aminy. Dia dikan'izany izany mety ianao morazibe mety mahafaty a ary izy io manaranaka. Izany hoe voataranaka hemofila izany matetika izy io mitranga amin'ny lehilahy foana izany amin'ny kapobe ka raha vao hemofila izany ray aman-dreny dia mety ahina koa maha hemofila ny zaza ary indraindray a eo ampanaovana soavana mihitsy vao mitranga maha hemofila ilay izy. Dia mila mitarina foana izany a amin'ny asoavana amin'izay fotoana izay.
antony hanatanterahana fitiliana sy fizaham-pahasalamana mialohan'ny hanaovana ny famorana. Misy analiza atao mihitsy ahafantana ahafahana manamarina ma hemofila n'lay zaza ihany zaza zany. Fa raha vao hemofila zany ray aman-dreny dia efa mailomailo mety ohatr'izay koa zany ny zaza dia atao analizy fiainy tanteraka mahafahana milaza hoe satria tsy nitarana ray aman-dreny tsy voatery hemofila daholy. Dia raha vao hemofila izy a dia tsy maintsy any amin'ny hôpitaly lehibe irery ihany no anaovana soavana azy satria misy fanafody atao amin'izany. Afaka ampiarahana amin'ny fandidiana hafa toy ny heriny ihany koa ny didipohitra. Ao koa zany ny zazakely misy herinihy. Le herinihy moa zany dia le mivoto eo amin'ny elakelam-piainy ndray zany. Tsy hoe elakelam-piainy fa le mivoto aty ambonimbony aty zany. Eo andovany eo ambonin'ny filahiana eo zany ilay izy avy na avanana. Indraindray io herinihy io zany a mijanona eo ambonin'ny andovany eo. Indraindray izy hoe mitohy mankany amin'ny filahian'ilay zazakely. Ny herinihy moa zany dia hoe misy nofo tsy mikatona na mikatona fa avy eo ny laverina ny sokatra. Izay verina misokatra izay mety mitranga amin'ny ankizy zay. Mety mitranga amin'ny olondehibe koa izay verina misokatra izay. Ka ny avany anaty tsinay a iny ny vongovongo hita eo amin'ny andovany eo. Na izy io mijanona fotsiny herinihy anginalina na izy io mitohy mankany amin'ny voan'ilay filahiana herinihy angino scrotal dia lasa mivoto koa zany ilay filahiana amin'izay ilay herinihy karazany fandroany izay. Dia amin'ilay ankapobeny zany aloha vao tsy maintsy mididina foana iny a akatona izay herinihy izay izay lavaka mivoaka avy any amin'ny tsinay izay any anaty kibo izay. Dia matetika moa zany miaraka atao amin'ny asoavana ilay izy satria raha ny zaza misy herinihy zany no atao asoavana dia tsy mitsahatra mitomany mantsy ny zaza iny dia vao mainka mampitombo an'ilay herinihy an'ilay zaza izay fitomany iny izay ka tsara foana zany ampiarahana ny fanidiana herinihy sy fanaovana an'izay asoavana izay. Fehezina ilaina amin'ny lafiny ara-pahasalamana ny famorana. Tsy tokony atao ambany zavatra ny fizaham-pahasalamana mialohan'ny hanatanterahana izany. Miankina betsaka amin'izany no ahafahana misoroka ny fahasarotana rehetra. Amin'ny ankapobeny zany a mialohan'ny didipoditra dia tsara ihany ny mamonjy dokotera izahanan'izany zavatra maromaro tanisaina toy izany mba tsy hahatonga ilay hoe fiainana atao fa fo loatra mba tsy hahatonga ilay hoe misy tapaka ny mora sisy satria taranaka hemofila ilay izy mba hoe kay misy herinihy ilay zazakely na misy fitosana hafa ilana teny to hydrocel na kista dia miaraka atao zany ny didipoditra sy rehefa fitosana amin'izay fotoana izay. Amin'izao anatin'ny andro mangatsiaka izao aza dinoana ho an'ireo fianakaviana ho antsika rehetra manana zaza ho atao didipoitra aza dinoana ny manantona ny mpitsabiloha mialohan'ny hanatanterahana izay fanaovana didipoitra na ny fora zaza izay ahafahana mijery ny toe-pahasalaman'ilay zaza ahafahantsika ihany koa misoroka ireny hoe famerenana ny fanaovana didipoitra fanindroiny na sanatry n'izany fanoteniny ihany koa izay miteraka fitahotra miteraka ihany koa hoe fitaintainana ho an'ny zaza na ho an'ny ray aman-dreny. Izay indray no mamarina ny fiarahantsika tamin'n'ity androan'ity akasitrahanay feny ianao manjoy atrany ny fandarantsika hatramin'ny farany loha hevitra vaovao mihitsy indray ary no entina aminao amin'ny herinandro toy izao aza misaraka atrany amin'ny TV Plus Madagasikara indrindra ny fandarantsika sarobidy ny fahasalamana mandra-pitafara.